Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Ampifaliana revana no iarabanantsika tratra ity sabotsy firaika amby telopolo ny volana janoary ity, sabotsy farany sady amin'ny volana voalohany amin'ny taona. Izay nomeny ny tompo antsika enina amby roapolo sy roa arivo. Ny mofinaina izay voalahatra ao an-tsika rehefa koa dia ny bokin'ny Joba toko faharoa amby efapolo andiny voalohany ka hatramin'ny dininy fahaenina. Joba toko faharoa amby efapolo andiny voalohany ka hatramin'ny dininy fahaenina. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Joba dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao. Iza ny mahatakona ny fisainanao amin'ny tsy fahalalana? Koa dia nilaza izay tsy fantatra dia zava-mahagaga loatra amiko izay tsy takatry ny saiko. Mifona aminao aho, miaino, fahiteny aho. Hanontany anao aho ka ampahafantaro. Fandrenesany sofina ihany no nandrenesako anao fa ankehitriny kosa dia ny masoko no mahita anao. Koa dia miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenina. Ray masino manao masinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Ity bokin'ny Joba toko faharoa amby efapolo ity moa rehefa malala dia mamarana ny bokin'ny Joba. Toko farany izy ity. Izay azo lazaina ho fehiteny manoloana ny adievitra lava dia lava ny fanaovan'i Joba sy ireo namany telo mirahalahy. Adievitra izay mamaly ny fanontanianany hoe nahoana moa ny mpanompon'Andriamanitra marina, tsy meloka, tsy diso nefa mandalo zavatsarotra. Inona no hevitry ny fizahantsoetra eo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra? Nahoana no avelan'Andriamanitra handalo zavatsarotra na fizahantsoetra ny mpanompon'Andriamanitra? Avy aiza ny fizahantsoetra izay lalovan'ny mpanompon'Andriamanitra? Zany rehetra dia vavahan'ny ity toko lava roa amby efapolo ao amin'ny bokin'ny Joba ity. Fa ity andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina ity dia azontsika hitarihana lohahevitra na hitarihana ny saintsika momba ny hoe ahoana no ataontsika mba hahafaly an'Andriamanitra. Fanontaniana izay matetika napetraka ireo mpino tany amin'ny vanim-potoana ny antikite, satria vanim-potoana ny antikite mbola vanim-potoana izay nampanjaka be mihitsy ny ataontsika hoe ny vanim-potsampy. Akoatra ny vavahana ny Jiosy dia azo lazaina hoe firenena tokana ny vavaka tamin'Andriamanitra marina, fa ny manodidina azy dia mpanompo sampy avokoa. Hany ka noheverina fa amin'ny alalan'ny fiezahan'ny olona no mahafaly an'Andriamanitra. Dia ireo vanim-potoana ny antikite zany be dia be ny olona tamin'ny sampiny, be dia be ny sampy nanaovana sorona olona, be dia be ny sampy nanaovana sorona biby, be dia be ny sampy nanaovana an'izao sy n'izao sy n'izao mba hahafaly an'ilay Andriamanitra na ilay sampy. No zany dia izany toe-tsaina izany koa tafiditra tao anatin'ny fotom-pisainana ny zanak'Israely, ka matetika izy metram-panontaniana manao hoe na tsy mivantana aza, ahoana moa zany no ataontsika mba hahafaly an'Andriamanitra? Toy ny heverina fa hoe miandro zavatra amintsika Andriamanitra, toy ny mihevitra manao hoe misy zavatra andrasan'Andriamanitra tokony atolontsika azy, tokony omentsika azy, toy ny mihevitra manao hoe tambatambazan'Andriamanitra, toy ny manao hoe miandry zavatra hita maso Andriamanitra. Raha ohatra ka mametraka fanontaniana manao hoe inona no atao hahafaly an'Andriamanitra. Ny Salamo no nanazava manao hoe ny Andriamanitritsika nge tsy ny fanatitra hodorana ny mahafaly azy, fa ny fotorotoro sy mangorakoraka. Na izany aza nefa dia fanontaniana tsara fipetraka mihitsy ny hoe ahoana no atao mba hahafaly an'Andriamanitra. Raha ohatra ka lazaina amin'ny fomba tsotra, ahoana no atao tsy hampatezitra an'Andriamanitra, ahoana no atao mba ahitana sitraka eo anatrehan'Andriamanitra. Zany akory tsy milaza hoe lay ezaka, satria moa tsika zanaka ny fahasoavana dia tsy midika hoe le ezaka ataontsika, le zavatra ataontsika amin'Andriamanitra endrasana vokatra ho amin'ny famonjena, fa na izany na tsy zany ara dia fapetraka koa zany, fantaina mipetraka koa zany hoe ahoana moa no ataontsika mba hitondra mba hahafaly an'Andriamanitra. Andriamanitra efa nanao izay mahafaly antsika ny fiainantsika isan'andro, fa tsika kosa ve raha maha olombelona tsotra efa nametraka fanontaniana tamin'Andriamanitra tia tsika io
inona ataonay mba hafaly anao. Ao amin'ny boky Malaky ny te Andriamanitra amin'ny hoe raha ray raha tompo aiza zay tahotra aiza zay ajako. Ary dia eto dia anarangarana isika hoe misy zavatra azotsika atao ve ka anehoantsika ny fakasitrahantsika an'Andriamanitra. Mijery ity Joba 2:12 isika dia miresaka zavatra telo lehibe azo tsoahina. Zavatra telo lehibe azo tsoahina mba ho akasitrahan'Andriamanitra ny fiainantsika tahaka ny Joba. Mba ho akasitrahan'Andriamanitra ny fiainantsika tahaka ny Joba, mba hitondra fifaliana ho an'Andriamanitra koa aza ny fijerena ny fiainantsika, ary hitondra fifaliana ho an'ny mpiarabelona koa aza ny fiainantsika. Voalohany dia ireto fanekena ireto satria hitantsika fa amin'ny andininy fahenina koa dia miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenina. Misy fanekena telo izay tena akasitrahan'Andriamanitra na ataotsika ka akasitrahan'Andriamanitra, na fanekena telo izay mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra ny fiainantsika azy. Voalohany dia zao ny fanekena ny fahalebiazan'Andriamanitra. Zava-dehibe rehefa ko malala ny fanekem-pinoana na anehoantsika ny fahalebiazan'Andriamanitra, miaiky isika ny fahalebiazana. Zay mahatonga ny Joba miteny manao hoe fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra. Mahafaly an'Andriamanitra, mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra ny fijoroantsika fahavolombelona ny amin'ny fahalebiazana io Andriamanitra tokontsika io. Mahandriamanitra mandrakizay azy, mahandriamanitra be voninahitra azy, mahandriamanitra mahay ny zavatra rehetra azy, mahandriamanitra endry azy, mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra ny faneketsika an'izany. Matoa Jesosy mira-pantay tamin'ny mpianatra manao hoe nareo manao aho iza, ataonareo iza moa ny zanak'olona. Ny valiteny dia fanekem-pinoana. Ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona, fanekem-pinoana. Andriamanitra mira-pantaina amintsika na tsy mivantana azy, na mira-pantaina mivantana mihitsy koa hitantsika ao anatin'ny bokin'ny Salamo na amin'ny bokin'ny Eksodosy na saotra masina manontolo mihitsy aza, move isika manaiky ny fahalebiazan'Andriamanitra. Ny valiny ny fanekem-pinoana ataontsika, ny fanekem-pinoana zay tonontsika rehefa raisina mpandray dia manaiky isika fa Andriamanitra nahary zao rehetra zao. Andriamanitra tompon'ny tompo, mpanjaka ny mpanjaka. Rehefa ko malala aoka ho fifaliana ho an'Andriamanitra ny fiainanao, ka ekeo fa izy ilay Andriamanitra tokana, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra manana fahefana amin'ny zavaboary. Ary ka miresaka an'izany tsika dia izany toetsaina izany dia mahatonga antsika ho marina sy mahitsy amin'ny finoana, mahatonga antsika tsy mampifangaro an'Andriamanitra amin'andriamanika hafa, mahatonga antsika te hiazona ny fahamarina ny finoantsika, satria manaiky tsika fa ny Andriamanitsika ihany no Andriamanitra tokana sady marina famindram-po, dia mahatonga antsika sary-piaro amin'ny fahamasinan'Andriamanitra, ny faneketsika ny fahalebiazan'Andriamanitra, dia mahatonga antsika sary-piaro amin'ny fahamasinan'Andriamanitra, sary-piaro amin'ny fanomponan'Andriamanitra mihitsy ary, dia mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra. Zay ny voalohany, ho tsika manao inona ny mahafaly an'Andriamanitra. Raha ohatra ka mamaky ity Joba 2:12 isika dia izao ny fanekena ny fahalebiazan'Andriamanitra, fijoroana vahavolombelona io. Fa ny faharoa dia izao, zava-dehibe faharoa dia izao ny fanekena ny mahampanota, ny fanekena ny mahampanota, ny fanekentsika ny mahampanota atsika, ny fanekentsika ny mahatsinitsinona atsika. Andininy 15 io, miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenina, fanekena ny mahampanota. Rehefa ko malala ny fahotana zay miasa an'ilay ratsy atao anatintsika eto amin'izao tontolo zao, dia mahatonga antsika mirehare ka tsy manaiky ho diso. Tsarotsaka tsara ny fiedinedin'ny Nebokadnezara teo anatrehany Andriamanitra izay nambaran'i Daniela ho Andriamanitra lehibe. Ny mpanota na ny fahotana dia mitaona ny olona hanindraindra tena, mitaona ny olona tsy hanana fanetretena, fa ny fionana amin'Andriamanitra kosa dia mahatonga ny olona miaikeloka, mahatonga ny olona matsiaro ho mpanota.
Tsarotsaka tsara ny tenin'ny apôstôly Paoly rehefa niona tamin'ny tompo tena andalany Damaskosy izy ny teny manao hoe nitenenany tsy ho vavolombelona hoe raha misy mpanota de izany lohany ngamba rehavako tsy betsaka ny olona afaka sahiteny eo anatrehan'ny be sy ny maro manao hoe raha misy olona mpanota fantatrareo de izany voalohany ny mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra ny faneketsika ho mpanota na inona ny hevitry zany ny fibebahana mitondra fifaliana ho atsika ny fibebahana ary Jesosy efa nyteniny io filazantsara efa nanafatra ny hoe misy fifaliana lehibe any an-danitra rehefa misy olona mibebaka rehefa misy olona miverina ao amin'Andriamanitra rehefa misy ondry very ka miverina ao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fibebahana de misy fifaliana lehibe any an-danitra rehefa ko malala ny mitondra fifaliana de zao ny fiekekeloka ny fanekena ho mpanota rehefa niditra tao an-tranon'ny Zakaiosy any Jesosy mitondra fifaliana ho an'ny Zakaiosy ny fidiran'i Jesosy tao amin'ny fiainany fa izao nitondra fifaliana ho an'i Jesosy koa ny fibebahany Zakaiosy ka ny tenenany manao hoe ankehitriny de tongeto ny fiadanana rehefa ko malala hotsika manao hoe inona ny mahafaly an'Andriamanitra mahafaly an'Andriamanitra ny filazantsika ny fiainatsika ny fitoritsika ny fijorotsika vavolombelona ny amin'ny fahalebiazany eo Andriamanitra topotsika ao amin'i Jesosy io fa mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra koa ny fibebahantsika ny faneketsika ny mahampanota-tsika ny fiovantsika mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra fa ny fahatelo zay fanekena fahatelo mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra de zao ny faneketsika an Jesosy tompo sy mpamonjy mitondra fifaliana lehibe ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny faneketsika rehefa manonona ny fanekempinoana isika Jesosy no tompo Jesosy lay zanak'Andriamanitra Jesosy lay andraisana le famelan-keloka mitondra fifaliana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra sarotsika ny tenin'ny Paoly amin'ny Kolosiana Paoly manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy no andoaliany lohalika rehetra mitondra fifaliana zany de afaka malala tsarotsika ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy mihira n'ilay zanak'ondry mihira n'ilay zanak'ondry zay tsy hafa fa Jesosy rehefa malala mitondra fifaliana ny fanekempinoana mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra ny fanekempinoantsika zava-dehibe ary ny toerana ny fanekempinoana kristianina ataontsika io ny toerana tsy hoe tononona fitononona fotsiny ihany izy io fa tena tononona amin'ny fo ka mitondra fifaliana ho an'ny fanjakan'Andriamanitra aza tonona fa matsiaro ny tenilay mpampianatra fotom-pinoana anankiray antsoina hoe Rakotondray Johnson izay tsaroana manokana amin'ny ity taona ity ny matsiaro raha manokana sika ny taona ity dia feno 100 taona nahaterahany pasteur Rakotondray Johnson anankiray am'izay nampianarana pasteur Rakotondray Johnson anatina boky kely anankiray tony teny fampianarana ny hoe rehefa manao fanekempinoana ny mpino na ny fiangonana de eo anatrehan'ny anjely tsy tokony antonoana fa eo anatrehan'ny anjely osy eo anatrehan'Andriamanitra ary eo koa ny devoly rehefa manao fanekempinoana isika osy de zao tsy hoe anatrehan'ny tany sy ny lanitra zay fomba fitenin'ny olombelona fa eo anatrehan'ny vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra eo anatrehan'ny anjely eo anatrehan'Andriamanitra ary eo anatrehan'ny fiangonana ary eo koa aza ny devoly mandre ilay fanekempinoantsika afaka malala am'izay fotoana zay le fanekempinoana de tsy hoe manjary teny ihany fa tena asa mihitsy ary dia mitondra fifaliana ho an'ny fanjakan'Andriamanitra mitondra fifaliana ho an'Andriamanitra ny fanekempinoana ahoana moa ny fanekempinoana an Jesosy tompo sy fanompo sy mpamonjy atsika tompo sy mpamonjy atsika ny fiainantsika isan'andro tompo sy mpamonjy atsika ka nazahoantsika famelan-keloka tompo sy mpamonjy atsika ka nazahoantsika fiainana le avako misy karazana fanekena telo azy reo mitondra fifaliana am'izao faran'ny herinandro zao de aza donoina ny manonona reo fanekena telo reo zay sarobidy ekeo fa lehiben'ny Andriamanitra ao tsara ny Andriamanitra ao tokana sady marina ary famindram-pony Andriamanitra ao ekeo fa mpanota isika ka mila famonjena de mivaha amin'ny fanavaozana ny saina hoy Paoly amin'ny Romanina 12
ekeo mahatsinitsinina atsika ka mila an'Andriamanitra, ekeo mahampanota-tsika ka mila famonjena, fa ekeo koa fa Jesosy ny tompo sy mpamonjy, ekeo fa Jesosy lay zanak'Andriamanitra, lay lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ivavakitsika tompo ampizoranao zay no ny amin'ny soratrao masina zay manazava aminay ny fahalebiazanao, manazava aminay ny tokony hanekenay fa tsisy Andriamanitra tahaka anao ary mahampanota anay, de tokony ekenay fa very ray raha lavitra anao Andriamanitra, mpanota manitra ray tompo, dia avelao eloka. Saotra tompo ny ampahatsiarovanao anay fa ao amin'ny Jesosy anakao ihany misy ny fiainana. Sorany am'izay nomenao anay sahady tam'izay herinandro lasa izay, tao anatin'izay volana odify izay, saotra tompo fa famindram-po ianao, tsy avy ny fandahatra taminay ianao, fa navelanao eloko izahay, de toy ny tsy manatsiny eo ny atrehanao zay na de tsy tanteraka ara, noho ny amin'ny Jesosy zanakao, de misaotra tompo, de taioarany herinandronay vaovao, herinandro hifalianay sy hanarahanay ianao, ataovy manjaka atao-ponay ny fitiavana, ataovy manjaka atao-ponay ny fahatokinanao, de omeo anay ny herim-panahy roso tsara amin'ny fahatsaram-piainana. Taio ny herinandronay vaovao tompo, taio ny asan'ny tananay, taio ny fikasana tsara ty anatinay, ataovy mahatanteraka ny tsara mandrakarivo say Andriamanitra am'izay rehetra ataonay mba ho fifalianao ny fiainanay. Tolotrainao andera sy ny lasa, mampitoro ty anatinay ny fitiavana, arakofy amin'ny famindram-ponao ny fiainanay. Saotra Jesosy. Amen.